Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 27 ny volana oktobra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 28 ny volana oktobra 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy Andrano tsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana mahalana ny andro ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanoratan-drifindrahona mahalana ny andro ny maraina ho an'ny any atsimon'ny Farafangana. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina avon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany amin'ny Analalava, andrano misokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ny maraina. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.